Ny voalohan-teny aloha dia miarahaba antsika Malagasy rehetra amin'izao andro rirignina izao, rirignina moa ny agny Madagasikara amizao fa ny aty ivelany dia été. Araka ny voalazako teo an, dia hanao direct aho zany an ny mahakasika ny momba ny raharaha ACM, ministeran'ny transport an, ary an ilay Boeing momba an'ilay Boeing triple sept izay nomen'ny ACM, mbola ataoko entre guillemets aloha hatreto satria ho azonareo rehefa avy eo hoe ahoana ny fomba fahazahoan'ireny compagnie mpitaterana ireny fahazahoan-dalana. Raha mazava amintsika izay an dia fantatsika tsara zany hoe iza zany an tena nanao an'io zavatra io. Ny zava-misy manko matetika dia ataon'olona raisin'olona amam-bolony foana ny zavatra toy itony satria tena anisan'ny azo lazaina hoe zavatra saro-pady io zavatra miseho Madagasikara io. Efa nasehoko teto an, efa nolazaiko tamin'ny voalohany io fa mbola nafana be moa ny raharaha Fenohasina dia nataoko fotsiny hoe fantatry ny tamin'izay aho niteny hoe tena fantatr'ireo mpanao politika marina ve hoe inona ny enjeu amin'ity raharaha ACM sy ny momba ny Boeing 777 ity. Dia rehefa avy eo moa le izy zany an, nipoitra ihany le izy taty aoriana. Ny azavaiko fotsiny an dia ohatr'izao, ny domaine momba ny sécurité aérienne, momba ny fivezivezena an'habakabaka dia azo lazaina hoe ao anatin'ny fonction régalienne. Raha misy zany an fanapahan-kevitra momba an'io zavatra io an dia mazava be fa tsy maintsy mahazo ny fahazahoan-dalana avy amin'ny filohan'ny Repoblika, zay vao afaka manao sonia an'io ny tompon'andraikitra, na ny minisitra io na ny DG ny ACM. Raisintsika fotsiny ohatra anankiray ny ohatra tsotra fotsiny izay tsy mahakasika firenena ivelany tamin'izany fa firenena tao Madagasikara ihany an, tadidintsika tsara angamba fa tsy nahazo nanidina ny fiaramanidina nitondra ny filoha Rajoelina amin'izao andeha ho any Majunga tamin'izay an, dia ny Filohan'ny Repoblika no manome manome baiko hoe tsy mahazo mihetsika io. Tadidintsika tsara koa ny momba an'ireny tsy fanekena ny hidiran'ny Andriamatoa Pierrot Rajaonarivelo tao Madagasikara ireny tamin'izany fotoana izany dia ny filohan'ny Repoblika ihany koa tamin'izay no manome an'ilay notice zany. Ka ity zany anefa mbola mihoatra noho izany satria mikitika sehatra iraisam-pirenena, sehatra iraisam-pirenena ary sehatra iraisam-pirenena saro-pady Hein? Saro-pady io satria ny firenena amerikana zay mpamokatra an'iny Boeing triple sept dia manasazy ny firenena iraniana noho ny fieritreretan zareo hoe manao famatsiana an'ireo olona mahery fihetsika any amin'ny firenena zay miady zareo iraniana ary ampiasaina am'zany io avion io. Izay zany no mahatonga an'le zany hoe tratran'ny embargo zany ny firenena iraniana. Mitady anefa zany ny fomba rehetra ny firenena iraniana mba hananan'izy ireo fiaramanidina maromaro dia ny contourner-ny le izy a amin'ny alalan'ny fanaovana an'ity hosoka, lazaina hoe hosoka moa le izy, fa za niteny fa tsy hosoka zany io, tsy hosoka io, za sur fa tsy hosoka io, ny tsy afaka, averiko indray mandeha, tsy afaka manao sonia an'iny taratasy iny mihitsy ny DG ny ACM raha tsy nahazo ny fankatoavan'ny filoham-pirenena. Ho an'ny olona rehetra izay nandalo tamina gouvernement dia afaka manamarina an'izany. Matetika aza ny minisitra ny fitaterana tsy dia manana main mise loatra amin'ny DG ny ACM io satria matetika izy io ataon'ny filoham-pirenena ataon'ny filoham-pirenena mpanolotsaina manokana dia ny DG ny ACM zany a tonga dia miantso mivantana any amin'ny filoham-pirenena matetika mahakasika an'io. Na zany na tsy zany dia azo lazaina misy andraikitra goavana ihany avy amin'ny minisitra ny transport satria raha ny organigramme no jerena dia olona eo ambany fifehezany ny DG ny ACM. Mahazo izy zany ny antsoina hoe ampliation pour compte rendu avy amin'ny DG ny ACM. Zany hoe nahafantatra an'io tsara de ny minisitra ny transport fa tsy hoe olona tsy nahafantatra akory, nahafantatra an'io izy fa nanaiky izy zany an an'ilay fanomezan-dalana, tsy ni-reagir izy, nilaza izy moa hoe voafitaka, Tsy fitaka io, tsy fitaka io satria ilay finiavana nanome an'ilay autorisation voalohany fotsiny an dia efa hita fa haute trahison, fa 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 manino izy famitahana ny firenena faratampony io an ny fanomezan-dalana voalohany iny. Tadididinareo tsara fa niteny fotsiny ny filoham-pirenena Didier Ratsiraka tamin'ny 2001 hoe olona notaizain'ny Amerikana ihany io Ben Laden izay nanapoaka ny World Trade Center io, dia zay no nahatonga ny Amerikana rehefa re rehefa nisy ny disadisa dia tonga dia ni-reconnaitre avy hatrany an'Andriamatoa Marc Ravalomanana noho izay teny izay fotsiny. Ankehitriny izany an, dia mino marimarina aho fa raisin'ny firenena amerikana toy ny fanompana na insulte ho azy ireo an io zavatra nataon'Andriamatoa Andry Rajoelina io. Averiko indray mandeha, tsy nanao sonia an'io ny DG ny ACM raha tsy nahazo ny fankatoavana avy tamin'ny filoham-pirenena. Zany ny fomba fiasa ny gouvernement ao Madagascar rehefa makasika ny raharaha ohatran'itony. Tena toe-draharaha mafana be ohatran'io an, tsy hanao an'io mihitsy izy raha tsy nahazo ny aval ny filoham-pirenena. Ny mahagaga anah zany an dia ny réaction ny ramatoa Rinah Rakotomanga nilaza hoe aa fitiavam-bola anao monsieur le ministre sy ny retraretra. Za zany de te hiteny hoe fitiavam-bolan'ny filoha Rajoelina no mahatonga an'izao firenena izao hidi-kizo satria mety ho tratran'ny embargo indray mandeha i Madagasikara noho io zavatra io. Tadidio tsara fa Tamin'ny transition dia efa tratran'ny embargo i Madagascar ny Air Mad tamin'izany ary tena sarotra dia sarotra tamin'ny minisitra nandray ny minisiteran'ny transport Andriamatoa Benjamina Ramanantsoa tamin'izany nandray azy, sarotra dia sarotra ny nanala an'io embargo io. Ankehitriny zany a dia hiverina ndray ny embargo raha izao zava-misy izao ny misy ny mitohy a, ary tsy tsy ny conférence de presse nataon'ny minisitra iny mihitsy a ny manala an'zareo hoe tsy ho meloka ao anatin'le izy, tena fana- tena fantatr'Andriamatoa Andry Rajoelina hatramin'ny voalohany a ny fisian'io dossier io fa rehefa nipoitra le izy de ohatran'ny fanaony fanaony foana moa zany a, ahilikany any amin'olona hafa le izy, rehefa mipoitra ny problème zany dia ahilika any amin'olona hafa, fa i Rajoelina tompoko no responsable amin'io resaka avion problème ny avion triple sept io. Zay tokony ho fantatsika malagasy zay, Rajoelina aloha de Rajoelina manome baiko ny minisitra ny transport sy ny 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 DG ny ACM zay vo afaka manao an'io ny DG ny ACM. Nisy publication nataon'ny namana Guy Rivo nilaza hoe ity avion ny Marc Ravalomanana ty a zay avion tsara de tsy mahazo autorisation de vol akory mankany Afrique du Sud na Kenya angamba izay anaovana an'le le entretien. Mazava be satria tsy man- tsy eken'i Rajoelina raha raha vao resaka fitsidihana fitsidinana an'habakabaka dia ny filoham-pirenena foana no miteny voalohany no manome baiko. Aa ka tsy misy an'izany hoe aa ny ny minisitra e mialà ianao nga minisitra e et cetera. Raj- raha ohatra ka misy ny tokony hiala amin'io raharaha io an dia Rajoelina zany an no tokony hiala satria izy no nanome an'io baiko hoe omeo ry zalahy reto satria na tianao na tsy tianao dia société Io olona voakasika an'io raharaha ity dia manangana société maromaro ao Madagascar, dia misy ny momba ny bitcoin, misy ny momba ny gold coin zany hoe le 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 resaka volamena, le transaction-na volamena retraretra zany. Ary mbola hiseho zany raharaha zany ho hitanareo tsara fa rehefa tena mandeha io raharaha io an, tsy maintsy hipoitra io resaka transaction amina volamena io an, avy amin'ny alalan'io société io ihany koa ein. Zay ny zavatra misy amin'io, zany hoe reto olona reto zany an saika ampiasa nanao an'io resaka avion io an, Dia mino marimarina aho fa misy ifandraisany amina io amin'io resaka transaction-na volamena io le izy. Ary zay no mahatonga an'ilay conseiller spécial an'ny présidence teo aloha zay voasaringotra tany Angleterre tsy maintsy mbola nitendrena ho conseiller spécial amin'izao fotoana izao. Ka isika malagasy dia aoka tsy ho rebireben'ny olona. Fa ny administration à Madagascar tompoko dia mazava be fa ny zavatra toy ny ataon'ny iny taratasy nataon'ny autorisation nomen'ny ACM iny an dia tsy maintsy nahazo ny aval ny filoham-pirenena vao nanao an'iny izy. Zay io. Zany hoe ambarako anareo fa raha vao resaka business, raha vao resaka varotra, raha vao resaka vola na madio na maloto ka hitan'i Rajoelina mety azony karapahana dia karapahany daholo. Zay ny zavatra tsy fantatrareo. Mody manao tsara resaka izy amin'ny tele, itantarana ianareo amin'le resaka cousin cousine et cetera. Ampandihiziny maha DJ azy fa ny zavatra ataony a tsy fantatsika hoe tena manao business ny firenena malagasy izy, manao business ny firenena malagasy izy ary ny zavatra ohatran'io a tena tsy tokony andeferana intsony mihitsy satria na tiana na tsy tiana dia isika malagasy no tena ho voa mafy amin'io. Izy ange rehefa avy eo Vita ny azy de lasa mipetraka ary amin'ny frontière suisse izy e. Fa isika malagasy ihany no voa rehefa avy eo. Ka zay a ny antony nanaovako an'ity direct ity. Tsy masaha ny tsy ma- jerenareo fa tsara fa tsy asa hanala an'io minisitry ny transport io akory Rajoelina. Tsy asa hanala an'io satria fantany fa tsy responsable an'io tamin'io décision io ny minisitry ny transport. Fa ny DG ny ACM kosa zany de responsable physiquement, fusible, fa ny nanome ny autorisation c'est Rajoelina. Voilà, c'est Rajoelina. Ka na inona inona filazany an, ary zay ny antsoko ny mpanohitra, manorata ianareo, manaova tatitra any amin'ny communauté internationale, manorata any amin'ny filoha Trump, fa c'est Rajoelina qui a trahi la confiance des Etats de de la communauté internationale à Madagascar. I Rajoelina no namadika ny fahatokisan'ny firenena rehetra, firenena maneran-tany an'i Madagasikara amin'izao zavatra ataony izao. Raha tsy hoe andeha hilahatra miaraka amin'ny Iraniana izy, de raha izay ny zavatra misy de miomàna antsika zany a amin'ny mety ho pitika pitik'afo andavonivohitra ny re- na amin'ny alalan'ny vanja mahery vaika io na mety amin'ny alalan'ny diplomasia. Ka zay zany ny zavatra tiako ho hazavaina amintsika androany a, hoe iza no ao ambadika an'io raharaha triple sept io, hamafisiko zany fa Rajoelina ny ao ambadika an'io, c'est Rajoelina. Fa aza manilika olona, aza manilika an'io any amin'olona ambadika hoe ah ny DG ny ACM e, ah ny ministre e, ah ah Datura e, ah Belladonna e, non, c'est Rajoelina, Rajoelina, n'inon'inona, olona hypocrite ny hilaza hoe tsy mahafantatra an'io Rajoelina, non! Hypocrite, olona te olona te hanao fotsiny hoe te hanal- te hi-dedouaner Rajoelina fotsiny amle problème, fa tena izy, tena izy ny ao ambadika an'io an fanomezan-dalana io. Androany izy milaza hoe voafitaka ny firenena malagasy, non, tsy voafitaka mihitsy. Tsy voafitaka zany mihitsy. Tsy voafitaka mihitsy an firenena malagasy an. Fa ary eritreretinareo ve fa hoe raha ny fahitako ny activité n'le zalahy opérateur indien iny de hoe izy zany an hanao falsification-na signature zay fantany tsara fa signature azony vidiana amina vola 200 millions d'ariary Raha ohatra ka hoe efa naha prolongation nge iny e, fa le signature initiale no tena tena sarotra, fa le prolongation tsy possible mihitsy hoe hanao hosoka an'iny izy. Za tsy te za te tsy te hiteny zany fomba pratique ataon'zareo amle izy aloha momba ny androany a, fa ny tiako ho tenenina fotsiny de hoe Rajoelina ny ao ambadika an'io raharaha triple sept io a, fa ny DG ny ACM bouc émissaire sy ny ministre ny transport, bon tant pis pour eux satria zareo zany a no manaiky ho atao bouc émissaire amle izy, bouc émissaire fotsiny a ny minisitra ny transport sy ny DG ny ACM fa tsy maintsy baiko avy amin'i Rajoelina ny fazahoan-dalana manao sonia ny autorisation tahaka an'ireny. Zay. Zay ngamba fa dia misaotra betsaka antsika rehetra nanaraka an'ity direct ity fa raha misy moa ny fanampim-baovao dia Ho resahako eo le izy, ho resahako eo ihany le izy. Misaotra betsaka.